Inona ny atao? Io ange na any ivelany any ary samy mbola sahirana daholo amin'io resaka réseaux sociaux io e! Satria ny haitao ara-teknolojika an'io zany efa avo dia avo mihitsy dia samy mbola mitady daholo zao firenena rehetra lalàna matotra sy fomba sy paik'ady mahomby hoe ahoana mba hifehezana an'izy ity. Fa eto amintsika indray dia efa nisy ny lalàna, ilay hoe loi sur la cybercriminalité iny, izay efa mihatra amin'izao fotoana izao. Efa hitantsika fa efa nisy voasazy tao anatin'izay, voasazy ara-pitsarana mihitsy. Dia raha ohatra tena mandray ny andraikiny ny tompon'andraikitra tandrify an'izany, ora ange e, na io kaonty Tena ara-dalàna ny olona anankiray le manao an'io zavatra io, na le kaonty anarana indramina fotsiny, compte fake moa filazan'ny mpanao azy, dia mora ny mitrandraka, ny teny frantsay hoe mijery ny traçabilité an'io zavatra mivoaka io mandra-pahatonga any amin'ilay ordinateur mandefa azy. No atao dia zay. Ho trandrahana tsirairay tsirairay ireo kaonty izay ezaka be ilay izy an, fa ho atao.